Aloha tiany hanazava an'le Télé Free e. Le Télé Free rehefa misy a, de Free TV ny anarany, ohatran'ny Free FM. De zao ny fandehany io licence ny Free FM io a, de misy licence na fahita lavitra miaraka aminy. Any Technimad teo aloha izy io, Technimad Radio a, de misy Technimad TV. Ka ho alefatsika sa tsy ho alefatsika le Free TV? Mino aho fa henonao zany, Andriamatoa Filoha. Amafisintsika ny teny izay nambaran'ny filohan'ny sendikàn'ny mpanao gazety teo, sendikàn'ny mpanao gazety malagasy a, dia ny tsy maintsy hanaovan'ny Free FM ny extension amin'ireo faritra anankivalo izay nangatahany an'izany. Ankoatra ny extension a, dia amafisintsika fa tsy maintsy hanao fahita lavitra Free TV ny Free FM. Io anie ny tsy zakan-dry zareo amintsika io e. Misy malala-tanana ange ka hanaiky anao an'le Free TV e. Alefantsika ka. Ho alefantsika fa zao efa nahazo fréquence io Free TV io a, ka tandremo indray sao sakanana fa hifankahita eto tsika. Tsy maintsy azontsika ny extension an'ny radio a, tsy maintsy azontsika ny fahafahana mandefa amin'ny fahitalavitra Free TV, fa zay ny fahalalahana sy ny fahafahana no takiana teny an-kianja, tompoko vavy sy tompoko lahy.